Radio Madagasikara ho anao izao alina izao. Arena miafina tantara indray miaino nosoratany Andrianony Ajamany. Ireo mpamelona ny tantara: Alain, Niony, Gaston, Onomany. Mpandray feo Antonio Rasambolson, Mpandratotoza Niony Ramanamsata. Maefa, dia inona ny ataontsika? Ny amin'inona ka? Amin'ity adidy be dia be ity kanefa ny vola tsy misy akory eto am-pelantanana. Ny anina ho anina azy ity efa manahirana. Efa tena leo mihitsy izany ity tsy fampiana lavatra hatrany ity ry Maefa ka. Ianao ity anarany mba miasa nefa tsy misy dikany akory. Za koa nery Saoly efa tena vaka mihitsy ny saiko e. Ianao koa moa ity tsy mety mahita asa mihitsy mba hoe afa-tsika mifanampy. Ny fianakaviana koa tsy te halala. Jerenao tsara ny fatan'izao ny tsy fahampitsika dia ohatra ny tereny fotsitsika hoe tsy maintsy mandray anjara amin'ny fanamboarana fasana io. Sady amin'izay tonga dia vola be. Dia izay karama kely koa ve dia ho isy zaraina any fanazany e? Ka tsy afa-miala ny itsika ry Maefa e. Ny hevitra azahoana volana efana io anjarantsika io izao no tokony hodinihana. Sady fasan-drazana io. Izay mantsy. Indray aman-dreninao ao daholo no milevina. Tena sarotra mihitsy izany hoe tsy handray anjara izany e. Sady ilay fasana koa moa dia io raha mahita io fa efa tena feno tanteraka. Tena feno izay niditra farany tao tsisy hevitra intsony io e. Ka izay mantsy tsy manome tsiny ny fianakaviana mihitsy zara nanapa-kevitra hoe hanao fasana vaovao. Amin'izay koa mba afaka misaraka amin'ireo taranaka be da be ireo e. Mba manana ny antsika manokana. Izay aloha dia marina e. Ny tena koa ny lehilahy sady lamatoa dia tsy ho afabela amin'io mihitsy aloha za e. Fa ny olana anio ary Saoly dia tsika tsisy volontia. Ka izay indrindra. Eritreretinao tsara fa ny anjara vola tokony alohantsika ni ka roa tapitrisa roa tapitrisa. Ay, vola be. Loza mihitsy ani. Sady amin'izay nga vitan'izay fotsiny. Fa hoana koa? Miampy simenitra folo kitapo. Mbola misy an'izany koa ve? Zany e. Hainao tsara fa fasambona io ataontsika io e. Ary hono anga ianao tsy mba afaka mindrana volany amin'ny banky e. Aza daladala ry Saoly a. Inona mahadala an'izany? Za tsy mahavita an'izany. Za kely karama ka tsy ahazo otrina akory. Sady amin'izay indray lazanao tsara. Amataonana anie no tangosan'ny banky ny volako fotsiny mba hakany ny volany. Io dia mbola miampy zana-bola midangana be. Za aloha Saoly tsy miditra amin'izany. Tena tsy mety. Hevitra hafa jerena. Sao dia mba mahita hevitra hafa kosa aloha ianao e. Mba hampidina ny hevitritsika. Inona moa izany ny hevitra hitako io? Eny misy ihany aloha saingy misalasala be ihany za amin'ilay izy sady inoko fa ho sarotra aminao ny anaiky an'ilay izy. Raha mahita ianao dia lazao e. Sao dia mba azo hidirana ihany. Kefa hoe tena sarotra ho aleo tsy toizana fa sao dia atandozy izany ry Maefa. Ianao koa tia tao lalako. Maninona indray e? Dia maninona nefa natsitika fotsiny ilay resaka e. Efa hitanao fa saheranana. Nefa ianao milaza hoe mahita hevitra ka inona tsy tenenanao azy sao dia mba sanjila ho antsika ilay izy. Ary nahoana moa ny tonga dia lazainao fa tsy ho ekeko ilay izy Ka sarotra ho azy izany ry Maefa. Lazaiko anao ry Saoly fa amin'izao anie izany hoe mitady vola izany ka tena enjany. Mahita tsara mihitsy angamba ianao. Sady tsy vitanao koa izany e. Mba efa tena sedra zavatra maro ihany ary Saoly ary za lehilahy sady izay mahasamaty ihany koa no mifono lambamena e. Izay ny fiteny. Ianao azy tia nohatra ny hitako te hiditra ihany nefa ohatra misalasala. Maninona raha lazaina aloha dia ho hitantsika eo izany e. Ay, lazaiko izany. Lazao Rehefa tena misisika ihany ianao dia ho lazaiko ihany kanefa aleo aloha tonga dia tsoroko aminao fa mila mifampatoko tsika roa. Sady tena hoe vonona tsara. Ka hoana? Vonona ianao? Ianao koa tia to tena manahirana loatra ka. Resao aloha ilay izy. Vonona zara ohatra ka hoe
fomba fiainantsika le izy. Iny ary voalohany aloha dia angatahako ianao hiaino anaty tsara ary aza maika ny anohatra fa mila mandinika lalina tsara. Alefaso hoe nresaka fa zabe resaka sasy teny eo ianao e. Ka eno amin'izay ary aho tonga aloha dia teneniko aminao ro mahefa fa zao resaka zao dia tsy misy mahalala fa tsy zarery ihany ary tena tsy azo lazaina amin'iza mihitsy fa amin'ny mahavadiko anao dia izay no izarako an'ilay izy aminao ka tandremo ny ry mahefa so mivoaka ny resaka fa avy hatrany dia zava-doza. Eny resy Saoly matokia ianao ary lazao amin'izay le izy e. Zao ary nanana fianakaviana izay ho azahay mpivady izy ireo ary anisan'ny tena mpanefoefo sy mpanan-karena tokoa izy mivady ireo. Azo lazaina hoe tena toerana somary ambanimbany vohitra aloha no misy azy e. Marimarina koa dia any amin'ny faritry mandoto iny no misy any zareo kanefa dia izay lazaiko anao izay hoe mpanefoefo be ry zareo saingy ny tena fahoriany dia tsy mba nanana an'izany taranaka izany ry zareo. Eny matetika koa ny olona tsy miteraka ireny ohatran'ny manamanana daholo e. Kaza tapahanao aloha ny teniko alefaso ary tohizako ary dia no tsara taloha le nafatezan'izy mivady izay ho dia be ny fanaranana tolon'ny fiangonana sy ny mpanao asa soa. Na izany aza nefa dia be koa ny arena miafina izay nitehiriziny ka olona ray ihany no malala ny fisiany izany dia tsy iza fa le rahalahin'le rangahy efa maty fa mbola velona ny le rangahy sady miriaria any. Lava be koa izany resaka izany dia ahoana aloha e. Ka enoy aloha ry mahefa fa ianao koa dia dodiny ohatrin'inona izany vao mitantara miadany e. Alefaso ary dia io rahalahiny io olona tsy nanambady sy tsy niteraka koa. Efa antotra koa izy saingy mbola matanjaka. Dia ahoana ka? Dia eto no ilako anao hoe raha toa androsontsika na hemotra. Ary aingana ianao hoe mbola tsy mazava amiko mihitsy zao le resaka treto. Ka araka ny teniko taminao teo anie dia tsy manambady le rangahy. Le mbola velona io? Eno le rahalahiny dia tsy miteraka koa io rangahy io nefa izy ny mahalala momba andreo arena miafindreo. Nisy fotoantsika tadidinao le namonjy famadihana tany amin'ny faritry Faratsio iny. Tadidiko iny ka. Dia tafaresaka tamiko io rangahy io. Mba tena kanto loatra ne tianao tiry Saoly e. Ka ao anatin'ny fahatandrana fika tsy hofeny ny fahatsarana sy ny fahamanjany e. Marina ny anao saingy mbola ao antitra ihany ka ny viaza mety arafesina maika fa ny tena no visira mandalo fotsiny anie zao endrika sy bika hitanao zao e. Tovy aminao ihany rehefa kelikely ka. Zay aloha dia tsy maintsy ale sady izay vehivavy anie ka mora antitra nareo lehilahy no mateza sady amin'izao angelingarazeva ka efa be dia be ny tovovavy miaraka amin'ny lehilahy antitra tahaka anao izao e. Tena marina izany teninao izany Saoly ka izay lehilahy antitra tony anie hono matsiro e. Eny samy manana ny matsirony io ringarazeva ary matoa miditra tokoa dia mety marina izany misy matsiro izany io ko fa mety tsy lehilahy antitra aloha tena matsiro koa fa zao Saoly miainanao ary ngarazeva diso tokoa ve zara toka hanolo fitiavana aminao marina fa araka ny mesantsika teo sy zao hitanao zao dia efa antitra saingy za mbola ao anatin'ny heriko tanteraka mihitsy. Eny hitako aloha ianao fa mbola matanjaka tsara ka ary zao hoe misy koa ny mampatsiro ahy ka tena tiako tokoa raha ianao zao ry Saoly no manaiky ho namako mba handaniko le andro na volana na taona vitsisa iainako eto an-tany aza homena tsiny fa feno ato anatiko loatra ilay fitiavana anao e ka tena tsy ahotro tsony mihitsy hainao tsara angambo za fa toka teny tsy mbola nanana an'izany vady zanaka izany ka manantena anao ary Saoly
mino fa hanaika an'izany faniriko izany ianao aza ny fahanterako reny jerena fa miangovo entiko e. Ndray ngarazeva tena tsy naposiko izao ataonao izao dia ahoana sady fantatro fa tahaka indray beko ani ianao e. Andray kosa satria bebe ravaozy raha vaviny bebeko ny vadiny rahalahinao tsy hoe diso akory ianao mitory fitiavana amiko saingy tena ohatrany pianako sika ka tsy famoditra velively akory sika ry Saoly sady tsy mpifady ihany koa izany ve efa ela ny nahalalako anao fa tsy sanatria fitiavana voazao akory tsy hanery anao anefa fa omeko fotoana ianao isaina sy andiniana tsara ry Saoly lehilahy lehibe ny tenako handray ny fahadimy amin'ny 20 taona koa zao ka mitana ny teny nomeko fa vonona sy anaja ny ity anao haveriko fa tiako ianao ary iriko eo anirako ny mandra-piarako eto tany zay ny teny feny fitiavana ty atao-pokatotanao hitanao ny misy rehefa vonona ianao dia tongava fa atokako anao ny fitiavako izay andro kely tsisa ho aby zay fa veloma ianao ry Saoly malala koa velomany ngarazefa dray tena tsy naposiko le ngaraze fa ahoany lanitra mitonantonana za zay vo 10 taona ve dia hiaraka amin'ny lanitra 10 taony reny angamba le atao hoe antomolana ko efa tratran'ilay toridage tena misy fahavoazana ko raha tsy adaly Saoly ka olona efa atosika fotsiny ireny mindeha rano zony aloha no milaza izay ao koa fa diso fety efa le fitiavana natolony lozy zany marinaka ianao ty tena dala mihitsy ry Saoly ka marina tena dala ianao ohatr' zao ianao hoe fa teo atsandra ny databe razefa sady efa nitaiza mangina ry mahefa ka fa iverinao fa tsy olona nga izy sady hainao tsara angamba fa tsika roa nika tsy mbola vita raharaha mihitsy mbola manana safidy mihitsy za inona moa mampifamatitra atsika eto e ny raharaha tsy vita ny zaza iraisana tsy mbola misy dia andany izy fa dio zanga manakana anao sady zabany sahirany ty koa ve no atenainao ka ko mora aminao ery izany ry mahefa efa ianao ny safidiko sy tiako dia tokony ataonao mahafaly ianao zany ka na dia bandy sahirana azy ianao ry mahefa dia iraisainy sika hiala sy tolona amin'izany fahasiarana an'izany eny marina ky izany ry Saoly tena hitako fa manam-pitiavana tokoa ianao fa ahoana aloha ny toyany arak'izay zavatra ny tantarainao izay mantsy dia inona ny tena tianao atongavana tsy lava-tsony ka ny tena marina dia tena mbola manantenany ilay ngarazefa dia eo ny mila nyfanampianao za mitetika izay mety hanavotantsika ny fiainana ary tonga dia azoko ny zavatra tianao ambara tonga dia takatro tanteraka izany hoe andeha anaiky hiaraka amin'ny ngarazefa zany ianao izay ilay teneniko anao hoe mila mifanekenao aloha ary mila mandinika tsara ny fanekeko angarazefa no ahitako an'le lakile izay misy an'ireo arena miafina rehetra ireo izany hoe tetika rahantsika manao io ry mahefa dia anjarako ny milaza ny zava-misy rehetra aminao ary tena ataontsika matipaika ny zavadrehetra tena ohatra ny manahirana izany ry Saoly mariny dia olazainao amiko zany hoe miara-matorina sy mahefa ny ao ambadiko izao re mbanjinitsika rehefa azotsika ireo zava-miafin'ireo dia milamina ny fiainantsika eny haiko fa matoa ianao milaza an'izany dia efa azonao antoka fa misy an'izany arena miafin'izany mihitsy ihany saingy le hoe ianao anaiky hiaraka aminy tena tsy eken'ny saiko ry Saoly
dia ho vitanao ve sady efa lahy antitra ka efa tena mikipy mihitsy anie za miditra amin'izandry mahefy araka ny teninao teo hoe lahantitra ka tsy aleo ve lahantitra toy izay no hidirako e toy izay olona mbola tena bogosy sy matanjaka dia inoko mihitsy fa tsy anaiky ianao na antitra io na tanora na bogosy na rastareritra olo dia tsy ekeko daholo amiko dia olo tiako ianao ka mahasary-piaro aho ary angamba tsy misy dikany aminao mihitsy izany fitiavan'izany ka hitako tena vonina mihitsy ianao hiditra amin'izany lahy antitra izany aleo re janany rehefa tsy ekenao e dia tsy toizana ntsony koa izay resaka izay tena manahirana mihitsy izy tika fa nga dia tena tsy misy hevitra hafakotrany hoe ianao manaiky hiaraka aminy aiko tsara raha ingara izay fa ry mahefa izany anena nisan'ny hoe nahatoka tena azy satria tsy mba azo ararotiny izany izy lalana toka ny olazaiko anao io dia tsy maintsy maka ny fony tanteraka izany mba halalako ny zava-miafina rehetra sady olona efa azo amorotevana koa ve dia heverinao hoe hahalany firy amiko ao e mangina ry Saoly hita fa zaniko efa hitako fa vonina be mihitsy ianao fitiavako sy fitsinjovako ny fiainantsika izany ry mahefa izay ny mahatonga hitikizo amin'izany ka rehefa tsy mety aminao dia afaka jidy aho zaniko izay no hevitra hitako ataovy ao an-tsainao fa ianao ny tiako ianao rery ary tetika rahantsika manao io iarahamanao iarahamanao ohatra moramora aminao ery le izy eny ary zao ry Saoly rehefa azonao antoka tsara dia ikiko na dia atao hoe tena mafy tanteraka amiko ary izany dia matoky anao tanteraka ary Saoly indrindra moa hoe ny ahitantsika vokatra tsara amin'izao zavatra ho ataontsika izao eny ary raikitra izany fa ny fangatahako aminao dia tandremo ny fihetsika oka ianao anaraka hatranin'izay lazaiko ry mahefa fa tsy adala koa raha fa mahalala ny tokony ataoko efa 5 taona zao averiko indray hoe ianao ihany ho any tiako tena tahaka ny anahirana izy ty ry Saoly ka ingara zefanao ve dia anaiky eo raha tsy hoe tena ho ampakary ny vady mihitsy ianao na koa hoe misoratra aminy ka hitantsika eo ihany mikasika an'izany izay fomba rehetra hatanan'ilay arena miafinany amin'ny razefa aloha izao no tena tanjontsika ka na inona sedra izay azo atao dia ataontsika izany tsy handrava velively mifankatiavantsika akory izany ry mahefa fa mila manaiky izay zavatra mety iseho fotsiny tsika ka inona hono zato vaovaonetinao ry Saoly za aloha dia tsoriko fa tena faly tanteraka mihitsy antenaiko fa tena zava-dehibe mihitsy zao fahatongavanao zao fa aleo aloha mba haka mangazo kely mihitsy iarahantsika homanako sady tena tsara tarehibe le izy aho ianao koa dia misahirana ary dada zefa ka marina raha tsy hisahirana amiko ianao ianao indray ve ny tsy hisahiranako zay aloha re tsy misy ao dia eo aloha ndry eny ary losy ty marina tena lasanao ny tsy fanao zany zaoko le razefy ty olona efa malazo sy laniny taona olona efa koka sy rodana be tony no andeha hiarahana mikipy fotsiny rangaha kipy ny maso rehefa azo tadiavina dia ho ito izay atao fa na izany aza tsy afaka mampiseho toetra fa feto sy fatany izay zavatra kasaina tena tsara tare re tsy dia mangazo tya vo avy no angadiana amin'ny maraina teo hoe miara-komantsika roa sady mbo miresadresaka misaotra rehetra dada zefa tsara izany sady miresaka ihany ho antsika ry Saoly eny za aloha dia manantena fa zao fahatongavanao zao dia misy antony lehibe ary noko mihitsy aza fa hamaly le resaka ny fanaovantsika izy zato ianao dia le faniriko hiaraka aminao
ohatra ao lo domina kely ny lamosina. oko zao azafady re Razefa. Sondrovaka ianao zany ko. Sondrovaka fa ahoana moa ny lasanao fa zay ny tena tongavako aty aminao tena inoko tanteraka mihitsy zany. Eno fa mba omeo porofo mihitsy za am'izay finoanao zay tsotra be zany Saoly matoy ianao tonga eto amiko dia vonina niaraka amiko. Za zay efa nahazo taona efa antitra mihitsy aza kanefa na zany aza dia mbola mahavita tsara. Tsy mba ohatran'ireny tovolahy izay mety hamitapitaka ireny fotsiny fa tahaka ny voangaly tanteraka. Ka ianao zao no anotokana amaranako izany andro kely sisa iainako izany. Averiko aminao Saoly fa miredareda ato anatiko ny fitiavako anao Maro ny voninkazo fa ianao no ataoko ravaky ny foko sy ato an-tranoko. Ka tsy miambamba velively Razefa manolotra ny foko sy ny fitiavako anao. Mino fa hifanody zany fitiavantsika izany Saoly Razefa, ahoana retsy tsy adiniko mihitsy aloha resaka nataonao ahy iny dia tsy nampandrimandry ahy mihitsy azako. Sahiratsana tanteraka nandinika sy namakafaka azy. Nalaiko ambony, nalaiko ambany. Indraindray manontany tena hoe nahoana no Razefa izay tahaka ny raibeko no mitory fitiavana amiko. Manda tanteraka ny saiko kanefa asa rery nga Razefa fa le foko atao anatiko ane toa tsy manaiky koa fa toa mifanojy fity aminao Zany very Saoly. Ay, faly le foko izay nisarika ny saiko amin'ny maletaetanao ny iray fity aminao. Tsy aritra intsony dia zao tonga aty aminao zao nasesiky ny fitiavana zany ianao fa hohondy koa aloha midika ve zany Saoly fa manaiky niaraka amiko ianao? Mazava be zany Razefa. Tena marina. Kefa nambara ny finoanao anie zany. Vonina niaraka aminao ka na efa lazaina hoe antitra azy ianao dia vao mitsiry ilay fitiavana mampiray antsika. Tsy ahoaka izay manodidina any. Aleo anenjika izay anenjika. Aleo koa hialina izay hialina. Zay mihitsy. Aleo anaratsy izay te anaratsy ihany fa areo mantsy ny zavatra tsy maintsy hitranga. Fa amiko dia fahendrena lehibe sy fitiavana lehibe no natolotra ao ahy. Dia izay koa natolotra anao. Tia tanteraka izany zato ianao Saoly. Razefa, tiako ianao. Tena tiako. Saoly, malalako. Anao tanteraka ny fitiavako. Andraso kely aloha. Loza marina. Tena lasa nandeha nandrora tay-paraky le antomoly ty. Dia hifanoloka amin'io ve za? Maty amin'ny marina. Sady tsy nanotsa-mbava le kisola aty. Saoly etsy zany izy ry malalako zany Dia tena anao tsy fanao ty marina. Razefa, ahoana malala? Mbola mihina mangazo anie tsika. Tsy aleo ve mba rehefa avy eo Efa elany ny andrasako anao rery Saoly na fenonao mangazo azy eo ambavanao dia tsy olany zany. Efa mpifankatytsika ka tsy isalasalany zany Loso ty fa tena ampianany ty lantitra sy ny tay-paraky ny marina. Io moro Saoly Aleo makipo maso ka. Maray masary ty ny andro ka ary nakaiza le antomoly iny. Tovy vao maraina dia tsy hita. Tena zava-dozo ty ainako ty marina. Antitra le Razefa fa tsy mamela mahazo mihitsy Tsy arakaraky ny mampaantitra azy fa tena matanjaka. Izy indray ary ty ny tafafo vao marainako. Fa nakaiza ary? Andraso hoe tazatazanina sady mijerijery izay zava-misy ato ihany ka.
dia hita mihitsy hoe trano matotra. Faty ity izany fanoroka sy nanaiky azy. Marikiriko sy makandoka. Tsy teritreritra an'izany a. Nefa zavatra hafa mihitsy ny tanjona sy mahefaka tsy maintsy miaritra. Andeha hitady rano aloha izao a. Fa tena marikiriko aho mihitsy izany vatako izany. Tena mila mandro be mihitsy a. Ka tsy aleo hoe mivoaka ny tokotany ihany. Ary trano izy ary tia alohan'ny tranon'ny garazefy ity. Tsara tarehy ilay trano a. Sady ohatran'ny tsy misy olona mipetraka kosa. Ody, ay ve efa mitsangatsangana ty tokotany sahady sady malalako e. Ka ianao tsy inona tsy hitako dia nivoaka ty za fa mitady anao ko. Fa taiza ianao Razefa? Tena velanao rery tao fotsiny za. Ka hitako tena mbola tao anatin'ny torimaso mamy tanteraka ianao dia navelako aloha tory tsara. Za koa nefa zato amin'ny fomaraina be ohatran'ireny. Tsy maintsy mandeha mijerijery ireo fambolena any an-tsaha. Sady manondra-kanana koa e. Jerenao any reto e. Reo nataontsika lokan'io. Tsara tarebe mihitsy izany ka. Hitako ianao tena mbola matanjaka beko. Zao ny sakafonao sady mifomaraina be koa ianao. Mahafinaritra ka. Tsy diso mihitsy izany fidy ianao Razefa. Sady nahazo vady tanora koa ny teny. Tsy maintsy mbo jejojejo Razefa. Aza manahy ianao fa karakaraiko tsara ka. Andeha anokananao antsika roa aloha za. Fa ianao afaka mitazatazana amin'ny manodidina. Raha riva dia entiko mitsangatsangana any an-tsaha ianao sady mijery omby. Ka tena mbola reraka za Razefa. Aleo tsy androany izany ka. Zany a. Enjana be koa aloha ireny zava-bitantsika ireny. Ka ndehany ary aloha mitsotsotra ao am-pandrianao e. Tamy eo aho rehefa aveo hanokona sakafo aloha. Tsy atoritsony ka. Za io anie mitady hoe aiza ny toerana androko e. Ay ve. Tsy alatrano atsy ka. Misy tano kely eo dia ao mandro. Aleo fa hangalako rano mihitsy ianao dia aveo hampandroko sy kosehako tsara. Hampandrono. Tsara ary fe za raha oriny amin'ny tanana mpitanangady io. Fa ono Razefa. Ahoana kiry malala. Mba aniza ho aty trano tsara tarebe ty anoloan'ny tranonao ty. Ay ve. Sady to tsy misy mipetraka akory. Tranoko ahoana moro Saoly a. Efa vadiko ianao ka nidikany dia tranontsika izany. Ty fa tsy tranoko rery izany. Tranontsika mivady ary. Zay mihitsy akiry seria. Misy tompony tokoa izy io. Vady sy mba nanana taranak'izay ny tompony. Ny tena marina dia raha lahako le rangary le raha matoavadiny kosa dia raha vaviny reny be anao. Saingy efa maty daholo ry zareo ko. Marina izany Razefa. Efa reko izay tantara izay. Saingy anisan'ny tsy afaka nandeviny izay tamin'izany. Dia tranotrareo izany io. Dia iza mipetraka ao. Nefa ry zareo izany tsy niteraka. Tena tranony tokoa io. Ary fony fahavelon'izy ny vady dia efa nanafatra ary zareo fa zany miandry sy mikarakara n'io trano io. Dia miandry an'izay fahananana izay navelany rehetra koa e. Satria mantsy zareo araka ny efa fantatra teo dia hoe tsy niteraka. Lasa be resaka etsika Razefa ka andeha andro vetivety aloha za. Tena tsy azoko mihitsy ny eko fa madisadisa be za zany. Tsy mandeha rery zany ianao fa aleo ahaka rano dia hampandroko ianao ko. Sady aleo koa za hiaraka andro aminao e. Mba mifampandro tsika roa. Midika izany fa mety misy zavatra ao anatin'io trano io izany. Mila atao tsara ny tetika rehetra e. Tsy maintsy tafiditsika ary maefa. Efa mahita mangirana kely aloha hatreto. Fa aleo aloha izany andeha andro hiaraka amin'ity lanitra tsy mamela mahazo ity ka.
Ry Saoly tena tsy zakako mihitsy mieritreritra ny fiarahanao amin'izany layanto izany ka. Dia tena vitanao ve? Maefa Inona? ka naza koa zany hoe tena kriko mihitsy. Fa mifanarahantsika dia manaiky an'izay ataony fotsiny za. Manaiky izay ataony tena tsy mety ry Saoly. Raha tsy manana fitiavana anao za dia tsy misy ivakiko loha amin'izany mihitsy. Ka ho ajanona ary ve le izy dia verimaina fotsiny izany ny ezaka natao rehetra. Fa inona koa mba ezaka hoe nataonao ka? Inona ny ezaka nataonao tany? Jereo anie tianao za manoloka anao ary rehefa misy fofona paraky. Ngamba tena tsetsatsetsafiny izao layanto izao foana tianao. Ary mahazo tsirony tsara mihitsy izao antomolo izao amin'izao tovavy mahafatifaty izao. Angah misy mijery an'izany tsondro Maefa. Maharikoriko. Nazahoanandreo arena miafinareo ny tanjona dia miala aingana. Sa rehefa miaritra ny zavatra rehetrako. Mafy anie ny mahazo ary Maefy. Saingy tsy ho zakanao raha ho tantaraiko aminao. Tsy tiako re akory izany Saoly. Fa raha mbola haritra kosa aloha izao dia tena mialatsiny aminao tsy anaiky intsony aho. Efa misy mangirana rery Maefa. Manomboka eto dia manaraka tsara ny toromarika omeko ianao. Fa izany hoe mila fitandremana ny zavatra tao Izay aloha fa handeha ka. Miandreo izay Razefa. Tsy tiako mantsy anana izy. Izay fa veloma Maefa. Veloma ry Saoly. Inona koa no esako saina amin'izay ianao ry Saoly. Koa raha tsy vendra ny zaka hiaritra aminao io. Efa viravirain'ny lehilahy antitra izao ianao dia hoe mbola tena iko anko. Lasa maharikoriko ary ny mahita anao. Ny anao saingy mahery loatra ilay fitiavaka rena ka mahay vandanja aminao tanteraka ny fitiavako. Hitako fa mahay mihitsy ianao amin'izao arena miafina izao. Mitovitsika izao arena izao sisa mitrandrahana dia samy miparitaka. Mahafinaritra ery ny mahita nyity malalako ty avy nietsehana. Ka hono akia mba nitondrana bononoka ve aloha tsy adiniko re Razefa. Tena te hihinana bononoka mihitsy Nataoko betsaka mihitsy izy ato. Haiko tsara mantsy fitiavanao andreny. Fa mihitsy le manambadika sady vady tanora mavitipitrika. Tiako loatra ianao ry Saoly. Fa avy alao aloha andeha kely fa hoaizandray ary ty ianao hoe ny ampita varatra ihany ka. Misy dia homaniko kely izay mantsy dia andeha resaka mingarazily eny fa dia ahoana koa ny tody tsy mba niresaka an'izany tamiko ianao. Tsy maintsy lazaiko anao eo foana fa rehefa tena raikita izay vao resahako ry malalako Andray kosa Razefa, fa ngah dia aritra izany tianao izany dia avelanao rereto ve za? So dia mba tsy vitako izany Razefa. Finona nefa no atahoranao eo milamina tsara ny tanànantsika ty. Ka na ray volana ary atsy hoeto aza manahy mihitsy ianao. Fa Razefa ve manany ihany anahy sa ahoany? Vady malalako sy tiako ty ve dia ilozako ray volana koa herinandro ihany retsy raha ny satroko dia miaraka amiko ianao saingy hainao fa tsy vitanao verivery izany satria mandeha tongotra lavitra dia lavitra dia aleo aloha ianao mijanona ato an-trano manao fihibohana. Fa hono fa hoaiza loatra ianao ary ianao izao ve dia mbola mahavita n'izany dia tongotra lavitra be izany? Ohatray fehiverinao finona ka raha maninona any ty ianao tsy ho sahirana rereto zahay no andehanako ery ampita varatra rery Saoly za sy Ngarazily miaraka ka namafy an'izay fotsiny no andehanako eny izao. Izay aloha kiry malala fa lasa loza
aleo aloha asiana mamy kely fa to mipitrapitra manjo rehetra kely zato malalako avy avelavelao rery tsara za fa ho hitanao tsara. mahasoa antsika rery Saoly ny andehanako any a rehefa tafaverina avy any za dia miomany zato ianao fa isy zavatra tsy apoizinao velively. Ay, ary andana re aloha e, dia aleo zay karakara ny sakafontsika. Areza le ba e. Loza marina fa ino no tia mahazo ahy e. Ohatra malahelo an'Razifa sady za zany. Hitako maneho fitiavana be amiko izy. Sa ve hoe zany ilay fiteny hoe mahazo tsirony. Efa antitra sy tsy misy jerena izy kanefa. Fa inona ary tia mahazo ahy? Mahefa indray azy tia no tsy ananako alahelo mihitsy. Sa ve izay ilay hoe lavitry ny maso dia lavitry ny fo? Matetika aza tsy tsaroako akory mahefako. Izao tia voamaly raha izay fa ny lasa dia ohatran'ny zakako ny tsy eo anilan'ilay rangahanditra keliko iny. Za sy mahefa koa anefa efa ny fametoko sy ny fametoko. Raha izay fa lahy antitra efa matotra sy masaka tsara ary tena mbola ao tsara ny tanjany na dia hoe 5-valopolo taona ary izy. Lasa tiako ny miaraka aminy sady tsy mahasary-piaro satria tsy izy tia azy tsony afa-tsy za rery. Mahefa indray mifanaraka tsara amiko ny taonany, mbola ao anatin'ny tanjaka sy ny heriny koa, sady bogosy saingy ny tsy fananana amin'ny manosika na iaina amin'izao. Efa ho avy izay mahefa. Tsy hetehitra amin'ny hazo boboka kosa aloha za e. Ireny lazaina amin'ilay fiteny hoe azo amorotevana, tsy ela dia hidaraboka. Tsy maninona rangaha fa omeko fafy ny faraparany eny raha izay fa masoandro mody anie iny dia aleo ampifaliana. Mindrana ihany izy fa mahefa niaraka iriary amiko ary tsy maintsy za ihany no amindrany an'ireo arena be ireo. Saoly a! Saoly! Saoly a! Voaja! Mahefa? Fa inona koto mampimenao e? Ty fitafinao. Ary tsy fantatra mihitsy ianao ilay fitafin'vehivavy reto a. Sady tonga dia tahaka an'ireny tambanivohitra ireny mihitsy. Fa tsy nisy nahita ve aloha ianao io nankaty e? Tsisy ka. Ny andro alina rahateo efa maizina. Sady tsisy araka mihitsy amin'izao fitafiko izao. Mety ka. Fa mila haingana be tsika miasa. Anio alina dia tsy maintsy hita daholo izay tadiavina. Ka hoana, vonina tsara ianao a? Tsy izay ve fa nomanina ty toatry ny ely. Raikitra io. Dia ahoana? Lazao ary izay zavatra efa fantatrao e. Ny atao voalohany aloha dia atao amin'ity trano itoerana ity no karohantsika voalohany. Ny efitra rehetra izay mety miafinafina rehetra. Fangatsy efa vitanao zany. Sa nilozanao sy ilay antomola mifankaty tato fotsiny? Marenina ry mahefa. Ka zany ny misiko. Nantitra azy iny dia tsoroko aminao fa tena olona manamaha izy azy mihitsy iny. Sady tsy azo amidimidy izany. Ka tsy be resaka ianao ry mahefa fa nitanjona dia nikariko an'ireo arena miafina napetraka tamin'ny Razefa. Ary andao ary atomboka ka. Sao dia miverina tapika eo izy. Tsy misaraka mihitsy tsika. Sady mihainohaino koa sao dia misy mahatsikaritra eo. Amin'ny 7 alina izao. Efa saika mihidy any an-tranony daholo ny mponina. Aleo aloha diako tsara ny trano e. Dia tomboka zavaina ny efitra tsirairay. Rehefa saore.
ohatra moreraka fotsiny tsika izany Saoly tsy nininona kory ato. zagoarym-bagagako aleo aloha miala-nenina ihany ay Saoly jerenao nery jereo fanalahidy maromaro reny no tena nikarohana teo ry Mahefa. zany ve? Ie, andao amin'izay tsika no fikarohana amin'ilay trano etsy ivelany etsy. Trano aiza e? Fa nga tsisy nininona zany ato amin'ity trano ity? Tsy misy miala-maina eto ry Mahefa, efa azontsika ny lakile. Arao fotsiny za andao e. Ndao ary. Ito ty aloha lakoly Ke, zao malina tsara tsika. Za mamono varavarana fa ianao kosa tazatazana manodidina sao dia misy mahatsikaritra eo. Dia rehefa mivono varavarana dia miara-miditra eo tsika dia idina indray. ary aingana ianao e. Tandremo moramora ihany sao dia misy marery Mahefa. Eo ary zay fa mivory Saoly. Oay, kay tena mbola misy varavarana sosina raika eo ato. Aleloha fa andramana amin'ity fanalahidy iray ity indray. Vita very Mahefa. Ela be ianao. Zay ka, ary andao amin'izay tsisy mahita. Aingana rehefa tsisy eo e. Sady maizim-bolana anie izao e, dia tsisy ahatsikaritra mihitsy. Tafiditra ihany tsika ity. Ary akatony amin'izay ilay trano ka. Maizina be ny ato izany ry Mahefa e. Any anaty kitapona ho any anie misy labozia e. Ampirito aingana aloha. Tika. Zay. Ndray. Tena efa ela mihitsy izany trano izany tsy nisy niditra. Seza fipetrahana sy latabatra fotsiny izany ny ato. Samy mikaroka ry Saoly a. Jerena daholo ny efitra rehetrarehetra. Tsisy mandanindany fotoana mihitsy eto. Alefa azo aingana ianao e. Tena mahavariana ato izany ry Mahefa ka. Fa maninona indray? Efitra zara raha misy seza sy latabatra dia sary ny mameno ny rindrina. Aingana ianao a. Andro mivadika tsy amin'itsy efitra itsy. Ohatran'ny tsisy ninona mantsy ato. Ary aza variana ianao ka. Oay, fa trano ahoana koa ty e. Sa maninona? Babangona tsy misy entana akory ary atoko. Tsy ahitana fandriana fatoriana mihitsy. Jerenao fa labozia mibetsaka ato e. Fa aiza ary izay arena ato e. Ato ankamizao ny lakozia. Reto mantsy misy vato fanotoko. Dia kalana vitsivitsy. Tsisy ninona kory ato ry Saoly a. Arena miafina anie ny karohantsika ry Mahefa e. Aza kivy ianao. Ary mangina aloha ianao foatra misy olona mandehandeha ny ivelany any izany a. Sao dia hita ny ivelany any aza ny taratra ty hazavana amin'ny labozia ampiasaiko ity. Vonoy aloha iny jero iny. Dia aza mihetsiketsika mihitsy fa mihaino fotsiny aloha. Mahefa hoa. Manina. Mahatahotra be za. Fa inona izany e? Inona? Loza marina fa tena misy mandehandeha any ivelany any izany. Sao dia ho tangorona ny foko no latsika ry Mahefa. Aza mitapatapa ho hainao. Mihaino fotsiny aloha. Ino tsara fa sao dia olona mandalo fotsiny izany. Tsy misy mpandalo izany ity ry Mahefa. Sa vera zefa no niverina tampoka. Tohatra no fahavoazana fotsiny raha izao no naleta aty ry Saoly ka. Trano foana tsisy ninona kory. Mahefa, andao aloha tsika hivoaka moramora ka matahotra loatra. Matahotra ry Mahefa. Andao ka. Efa tafiditra ato indray ve tsika vohitady lalany. Ka matahotra ako. Aleo tohizana amin'ny fikarohana. Sady ohatrany efa nangingina izy izany. Ampirety moramora indray aloha ilay jerinao teo. Dia aleo miakatra any ambony.
tena tsisy ninina kory ato ry Saoly a. Ny andro ity nefa efa 12 alina. Reraka fotsiny. Andao hidina ny amin'ny farany ambany indray aloha ry Mahefa. Saoly a, andraso hoe misy sary ty ambony latabatra ity. Sary koa ve dia ampidanakanao eo e. Andao hidina ry Mahefa. Saoly a, alefasa aloha ny fisainana. Dinio tsara ty sary ty. Jereo tsara fa firafitra ty trano ty io. Ao e. Jereo tsara. Raha ny fijeriko an'ity dia misy efitra iray miafina ato. Sady misy fanalahidy anankiray mbola tsy nampiasaintsika mihitsy koa tamin'ireto. Nefa ny raha ny fijeriko azy tsy aty ambony mihitsy fa any ambany any io. Andaontsika hidina. Mahefa, tsy misy varavarana intsony anie ato e. Mahefa, izay indray le feo. Tena misy olona ny ivelany ihany ka renao ve izany? Tsisy an'izany. Maheno ve ianao sa tsy maheno e? Aza dia sary tahotra aloha e. Aingany ianao tohizo ny fikarohana ka. Tena misy olona mandehandeha ho any. Eno tsara aloha, mangina ianao dia enoy. Ka leo re izy ho any e. Moramora fotsiny tsika. Ndry Saoly a, enono tsara fa tsy avany vela mihitsy izany feo izany a. Fa avy aiza re? Tsy avany vela velively mihitsy izany. Atao ambany ato izany. Hoe eno tsara. Marina mihitsy izany. Ary misy zavatra izany atao ambany ato raha izaniko. Io Saoly a, io jereo. Izany tsy lovy amin'ny jerinao aloha e. Io misy varavaram-bato be io amin'ny tany io. Hitanao? Tena entana izany dia ahoana nanokafantsika ny io ry Mahefa? Io ve tsy avesatra be? Ao aloha ianao anaovako azy e. Misakisana aloha. Eny aleo aloha voaina amin'ity fanalahidy ity. Sarotra ity e. Aizaka fotsiny ity. Kely aloha za. Ao are. Tena mavesatra be Ao, apikely. Efa manampy anao fa za menimeniny. Tena mavesatra. Ao fa kely tsisa. Ao. Miaraka manisaka. Efa tsy ho zakako intsony Aingany ianao miaraka manisaka. Zay fa nisokatra. Mavesatra izany re vato. Tena vatoko. Mafy kenika. Makaloina kenika. Sepitra. Ary misy totohatra midiny io ry Mahefa. Fa ahoana koa ary ty? Fa ahoana fa andao hidiny. Saoly loza koa ty marina fa mbola misy varavaram-bato koa nety anankiray ty. Tena tsara hafina mihitsy anie izany ry Mahefa. Iza no napo fa isy azao ato ambanin'ity trano ity. Andao indray voanaingana ka. Ao aloha ianao mikisana kely. Eny ary. Moramora ihany ka. Zay fa nisokatra. Ao aloha le jiro. Tena maizina piato ka. Ty raizy dia tarito ny lalana ry Mahefa. Saoly maimbo be ato. Tena fofony izany. Lozany Mahefa. Tena feno razana ato izany jerenao anie reo amin'ny tany ireo loza marina fa tena fasany ty ry Mahefa. Saoly inona ny rarahinao an'izany fasan'izany fa ny arena tadiavina dia lasitsika e. Mino aho fa tena ato le izy ka. Mahefa tsy tantoko na le fofona azy. Matahotra ka. Andaontsika vokato. Tsy zakako izany fofona izany ka. Azaka nosa ry Saoly ny fahasambarantsika rehefa azo ny arena izay tena atao an-tsaina. Mila fikirizana io. Raha ingana ianao e. Andao amin'izay kalohana.
mahefa. Maninona? Itsy misy razana hafahafa Hafahafa ahoana indray? ka mipetraka ilay izy fa tsy nitsilahany tahaka an'ireo razana sasandretoko. Raha fijeriko azy dia olona tavela tato io izany dia tsy tafavoaka tato intsony dia maty tato. Satria tsy mifono. Jereo anie mbola eny aminy ny akanjo nanaovany. Hay, itsy koa kay misy. Jerenao io e. Sady raha ilay akanjo anaovany dia midika fa vehivavy daholo reto izany. Saoly hijery an'izany ve ianao ilay tsika ato e? Sa hitady miarina miafina? Ainga any ianao sao dia misy mahatratrato re. Andao fongarina sy zavaina daholo ro razan'ireo. Asesitsika daholo ireo. Tena matahotra ary mahefa. Io indray ianao. Ainga na re dia aza paritaka rery mahefa ilay taolambalo Oe, jereo ry mahefa. Io misy kitapo kely. Jereo e. Saoly jereo. Jereo fa firavaka volamena be ty. Oay, mahavelo-panantenana kosa raha izany. Tena samarotsika. Alefa sy tohizana fa mino fa tsy io ihany ny ato Mahefa. Maninona? Jerenao ato anatin'ity razana iray ity fa firavaka fotsiny sady tena volamena sy vato-sarobidy daholo. Ho azitsika amin'ny fahasambarana ary Saoly ary ito ty aloha reny. Dia misaotra nareo re razana fa ty hita sy tsapa fa tena mitaha mihitsy nareo hatreto ka satria nitehirizinareo anay ny arena miafina. Tena mety izay manao joro ataonao izay. Saoly Saoly ahoana ry mahefa? Ohatry ny hafahafa ty razana ray ty fa maninona e? Mifono be sady mafy be tahaka amin'ny vatony atao anatiny. Kay sady tena mavesatra be. Sao dia tsy razana io ry mahefa fa arena be daholo Iza mahita e? Satria nalevina niaraka tamin'izy mivady daholo rehefa nanany rehetra. Zany ve? Sokafa aloha ry mahefa. Sokafa ina ry mampianahana anao io e? Sokafy! Tsy voasokatra e! Tsy lehilahy e sokafy! Tsy mety aho fa mavesatra be sady hafahafa ty. Ohatra maninona ry mahefa? Ohatrany loza marina fa inona izany? Maty anie le labozie mahefa. Aiza aloha le afikasika teo andretana le labozie. Mahefa fa to tsy niteny ianao. Saoly fa tananao fe zany mangatsika be mitazona zany e. Za tiako tsy hitako ary le afikasika. Saoly fa aiza ianao e? Saika nokatra n'le razana nolazaiko anao teo anie za dia misy mitazona ny tanako e. Kay marary Saoly ay misy mamolaka ny tanako. Fa loza inona koa ary zany e? Vonjera olona Saoly aleo mitady lalana mivoaka re mahefa tsy vitako tika andao hivoaka mahefa. Mahefa andao hivoaka ka tsy afa mihetsika sary Saoly. Vonjeo fa nitateraka le varavarana. Misy mitazona ny tanako. Vonjeo e. Fa ino zany e? Mahefa aizeo. Mahefa mety be. Tsy afa mihetsika ho azary Saoly. Fidiatsika mahefa. Fola re. Poyato re zay. Fola re. Tena tsy mety mifotsy ty farafarapasy. Tena fasany ty lazaina hoe trano ty. Inona re zany? Matahotra mahefa. Fonjeo re razako e. Fola re. Tsy amerina tsony rehefa mifona aminareo e.
Mahefa! Saoly! Ahoana ny voatrika ato e! Tsy afa-metsika! Midy! Fasana mety! Razefa! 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 Fonjeo re malalanao e! Fona re Razefa! Fonjeo re! Misy manakena! Ka manao hoany zato fahasalamana Razefa? Zao salama tsara zao Rasilia. Ka ino ny zato vaovao e? Misy tokoa moa zany. Satria fa maninona eo amin'ny varavarana indro aloha zato ianao e. Sady to satria finona ny olana Razefa. Ary aza renao sy atondraka ao amin'ny varavaran'io fotsiny aloha le toka e. Mba amelao aho fa tena ohatran'ny bate amely keliny e. Efa tsy mahatsiaro ny razana tsony zato ianao Rasilia. Satria fa nga nisy razana voanampidirina tao no... Tsy manahiran'izany Rasilia. Hafahafa izany resaka ao zany a. Hafahafa tokoa satria be loatra ny manana tetika ratsy eto amin'ity tany ity Rasilia. Tsy azoko mihitsy fa hazavao e. Ka manimbasimban'ireo razana efa tsy miten'ireo tsony. Atao daholo ny fomba ratsy rehetra hita diavaka reny. Ka na dia efa tolam-bary zao aza dia mbola misy mitrandraka ihany. Na dia tsy miteny sy tsy afa manao ninonina koa aza nefa izy ireny, dia tsy tokony atao tsinitsinina mihitsy. Ka loha zany izay mianan-kendry manao tao foana. Kinona ny fandraisan'izany amin'ity toka fafina eo amin'ny varavaran'ity Razefa, Zaharery mahalala ny anton'izany Rasilia. Ny azoko ambara aminao fotsiny dia tsotra. Arena miafina ny razana, ka mila tandremana ny afany. Dia tena tsy adikevitra ianao Razefa. Veloma aloha ianao dia mampamangy amin'izareo any ary. Zareo iza moa ty ambara anao Rasilia fa tsy azoko. Ka le ndesahanao teo le fahananao toka teo re. Veloma e! Ny farana teo ilay tantara mitondra ny lohateny hoe Arena miafina nosoratany Andrianony Ajamamy. Ireo mpamelona ny tantara: Alain, Niony, Gaston, Onomamy. Mpandray feo Antonio Rasambolson, Mpanadotoza, Niony Ramanamsata.